Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandarana iarana fiangonana Refy. Fiangonana Refy. Androndrakely. Dia manatitra ny arahaba ho antsika tsiraray avy izay manaraka ny fandaharana amin'ity andro androany ity. Ary dia mirary ny fitahin'Andriamanitra ho antsika tsiraray avy koa ny tenako androany. Anio dia ny tenako indray no hitondra ny tenin'Andriamanitra ho antsika eto amin'ity fandaharana ity. Ka dia isaorana an'Andriamanitra lehibe izao fotoana izao ry havana. Mialohan'ny ahafahantsika tena manomboka ny fandaharana nefany dia hivavaka isika eo anatrehan'Andriamanitra mba tena hiasa sy tany fiainantsika tsiraray avy tokoa Andriamanitra amin'ity fotoana iarahantsika ity. Hiaraka hivavaka ary tsika tompoko. Misaotra anao zay Andriamanitra rainay eo fa menao fotoana fanay mbola mianatra ny teninao ary hiaino ny feonao amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Apetraka eo am-pelantananao Andriamanitra ny fotoana rehetra. Ho tahinao avokoa ny olona izay ao anatin'izao fanarahana ny fotoana izao. Hiasa amin'ny tsiraray avy ianao. Raha misy marary dia hositranonao izy. Izay manana olana dia hovonjenao izy. Andriamanitra ho tahino teninao antsio izay hoentiny eto. Mba hitondra fahasoavana, hitondra fahalalana ho an'ny tsiraray avy isam-batan'olona. Misaotra Jesosy fa mino zay fa efa voataty fotoana ity matoa nomenao anay. Misaotra Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny tenako indray no hitondra ny tenin'Andriamanitra ao amintsika androany izany. Pasteur Claude Rakotonjanahary. Ka aniotsika dia hianatra lohahevitra anankiray. Matetika efa fandrentsika. Efa hitantsika foana teto amin'ity fandaharana hatramin'izay hoe ny amin'ny resaka ozona, ny amin'ny koa ireo vokatra ireo ozona izay mety metraika eo amin'ny fiainan'ny olona maro eto ambonin'ny tany. Ary mbola hivelabelatra ny amin'izay ihany koa ny tenako androany. Ka ny lohahevitra ianarantsika androany ara dia hoe ahoana ny nahatonga ny ozona teo amin'ny fiainantsika ary inona ihany koa no ahatonga ny ozona ho foana tanteraka ka tsy hisy intsony eo amin'ny fiainantsika izany. Maka tenin'Andriamanitra anankiray ary itsika. Anao moa raha ao an-tokantranao ianao dia raha misy baiboly ao an-tranonao ao dia rahantsika mamaky ny tenin'Andriamanitra. Ka ny teny voasoratra ao amin'ny boky Hosea 4 manomboka amin'ny 9 no hojerevantsika ary amin'izao fotoana izao. Hosea 4 dia manomboka ao amin'ny 9. Zao vaky le tenin'Andriamanitra izay voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy namakiko azy. Ringana ny oloko no nitsofosian'ny fahalalana, satria ianao efa nandany fahalalana dia mba ho lavy kosa tsy mpisoroka intsony, ary efa nanadino ny lalàn'Andriamanitra ao ianao ka dia mba adinoy kosa ny zarakao. Araky ny tomboany no nanontany tamiko ka dia apodiko enatra kosa ny voninany. Iry amin'ny 12 indray no jerevantsika ary amin'izao fotoana izao. Ny oloko dia mila saina amin'ny tapakazony ary ny tehany no manambara aminy fa ny fanampijangajanga no nampany azy ary lasa kojanga izy ka tsy manaiky an'Andriamanina. Eny atampony tendrombohitra no amin'ny zavatra atao fanapitra ary eny amin'ny avoana no andoroany didikazo manitra dia eny ambanin'ny hazo oka sy ny popola ary ny terebita satria tsara alokaloka ireny. Dia ovakitsika farany ao amin'ny Hosea 4 manomboka 1 ary. Famitianantsika ireo afatra rehetrarehetra ireo. Mihaino ny tenin'i Jehova ianareo zanak'Israely. Fa Jehova mananady amponina amin'ny tany satria tsy misy fahamarinana na fitiavana na fahalalana an'Andriamanitra eo amin'ny taniny, fa fianianana sy langa sy vonoana sy halatra sy fijangajangana kosa. Eny, manao ankeriny izy ka mifanotona ny fandatsahan-draha ary noho izany dia mitomany ny tany ary reraka zay rehetra mitoetra ao aminy dia ny bibidia sy ny voromanidina. Eny, na dia ny hazan-drano anatin'ny ranomasina azy dia ringana koa.
avy amin'io tenin'Andriamanitra zay nivakitsika ireo no entsika kana ny fampianarana araka ny loha hevitra izay faningako nampahireziko anareo teo am-piandohany. Voalohany indrindra ry havana de eto ny tenin'Andriamanitra de mampianatra atsika sy mitantara amintsika ihany koa ny zavatra nitranga sy niseho tamin'ireo olona zay nanompo an'Andriamanitra tamin'izany fotoana zany de tsy iza fa ny zanak'Israely. Vokatry ny fahotana nataon'ireo olon'Andriamanitra ireto, vokatry ny fahotana ny ainan'izy ireo dia ambarany tenin'Andriamanitra mazava tsara eto aloha fa ny fahotana nataon'izy ireo de arak'ilay 9:10 hoe mila saina mitapakazony izy, mandeha manatitra fanatitra ny atapy-tendrombohitra izy, mandeha ihany koa mandory didikazo manitra eny amin'ny avoana izy. Raha tsorina zany de hoe fanimpody tanteraka fampirafesana an'Andriamanitra no nataon'izy reto tamin'izany fotoana izany. Olona manompo an'Andriamanitra nefa izy, olona tena mivavaka nefa izy, fa nampalahelo an'Andriamanitra de izao mila saina amin'ny tapakazo, lasa mandeha ihany koa manatitra fanatitra ny atapy-tendrombohitra, mandeha mandro ihany koa ny atapy-kavoana. Mino afa betsaka amintsika ny mahafantatra sy nefa ny aina tamin'izany. Zany anefa de ambara amintsika ry mpiaino havana, ry mpanaraka zao fandarana izao, fa tsy vitavita ho azy eo anatrehan'Andriamanitra izany rehetrarehetra izany. Miteraka voka-dratsiny, mitondra atao hoe ozona izany, ary zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe ringana le oriko no tsy fisiny le fahalalana. Eto Andriamanitra zany dia mampianatra sy miteny ary milaza mihitsiny amin'ny fiatraikany ratsy teo amin'ireo olona zay manompo an'Andriamanitra. Anisan'ny fiatraikany amin'izany de ozy Andriamanitra hoe meno ny tenin' Jehova ianareo, fa Jehova manana ady amin'ny mponina amin'ny tany. Vokatry ilay zavatra ratsy, fanimpody fanimpon'Andriamanikafa de ambarany tenin'Andriamanitra fa voalohany indrindra de ozy Andriamanitra manana ady amin'ny mponina amin'ny tany aho, satria nahoana tsy misy fahamarinana eo aminy ozy, tsy misy fitiavana, tsy misy fahalalan'Andriamanitra ihany koa aminy. Anika ny fiatraikany de izao, vokatry zany de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe lasa noho izany de mitomany ny tany, reraka zay mitoetra ao aminy de hatramin'ny biby sy ny voro-manidina, eny ana de ny azan-drano anaty ranomasina azy de ringana koa ozy ny tenin'Andriamanitra. Ary tsy izay ihany fa mazava leo amin'ny 9:5 fa ringana hatramin'ny olona ozy ny tenin'Andriamanitra izany. Ry mpiaino havana mpanaraka an'ity fandarana ity zao zavatra lehibe indrindra mila fantatsika de izao: tsy vitavita ho azy eo anatrehan'Andriamanitra tokoa ny zavatra ratsy fanimpody sampy ataon'ny zanak'olombelona tahaka izany. Maro amin'ny olona mpino milaza fampivavaka, mitondra titra hoe kristianina tokoa ry havana amin'izao fotoana izao no mahatsapa fiainana mampalahelo amin'ny fiainany. Ohatrany hoe tena tapi-dalakale ara-baky teny, betsaka ireo zanak'Andriamanitra miaina ny fiainana tena hoe tsy nomanin'Andriamanitra ho azy ikory, miainana ny fiainana mampalahelo, miainana ny fiainana tena mampitomany, miaina anaty fiainana fiaino-dranomaso, ary tsy matory andro aman'alina satria ny antony de izao noho ny zavatra zay nataon'izy ireny ihany izany. Anika vokatry zany de izao betsaka amin'ny olona no lasa mionina ary manaiky fotsiny izany zavatra izany eo amin'ny fiainana. Vavaka ihany izy, toa miditra ao am-piangonana ihany izy, eny mba tena mitady famonjena ihany, fa ny zavatra anankiray de izao tsy ho tafavoaka mihitsy izy, ary ny hafarany de ho kivy, ary betsaka amin'ireny olo ireny ho iaho lasa tsy maintsy manaiky sy hoe mionina ary miteny manao hoe zao angamba no sitrapon'Andriamanitra eo amin'ny fiainana. Betsaka ihany koa ireo verevitra ka manao zay ho afana mihitsy, manao zay azo atao, mivavaka, mety mifady hanina, toa manohana ny asan'Andriamanitra nefa no maro tsy miova ihany ny fiainany, ary de betsaka amintsika mpanompon'Andriamanitra mbola miaina amin'ny fiainana mampalahelo toy izany amin'izao fotoana izao. Ry havana izay manaraka ity fandarana ity, androany dia te hitodika amintsika rehetra manao hoe tsy sitrapon'Andriamanitra, averiko tsara, tena tsy sitrapon'Andriamanitra mihitsiny ny ainan'ny olona sy toerany ao anatina fiainana mampalahelo toy izany, ao anatina fiainana fiainfijaliana toy izany, ao anatina fiainana fiainfikorotanana,
ao anatina fiainana fiain'ny fantrana sy fijaliana toy izany. Fa nio de vaovao mafaly ny ambarako aminao ty anova ny tantaram-piainantsika rehetrarehetra Andriamanitra. Te hiasa mahery ny fiainantsika rehetrarehetra Andriamanitra. Kanefa nio iaho hoe ahoana kosa ny tokony ataonao ary? Mila matakatra sy malala ianao androany satria ozy ny Baiboly vakitsika teo hoe ringana ny olo kozy no tsy finy ny fahalalana. Eto manokana de hitodika amintsika zay milaza fa hoe mpivavaka na efa kristianina. Mety efa tena nandrainy Jesosy Kristy ary efa tena mivavaka foana ianao amin'ny fotoana isan'andro matetika mihitsy ao anaty fiangonana. Fa mety tsy mahita masoandro miratra, tsy mamita fiainana mahafinaritra mihitsiny, fa de ny maro tsy miova ihany ny fiainanao. Hoy aminao androany, mbola misy fanantenana, mbola misy azo fiovana azonao antenaina ao am' Jesosy Kristy ry havana. Fa mety manontany tena angambany ianao hoe fa inona ny antony azy mahatonga ny fiainako toy izao? Inona ny antony mahatonga ny fiainako tena ao anaty fijaliana sy fahoriana? De mazava ny tenin'Andriamanitra fa noho ny nataontsika zanak'olombelona ihany ry havana. Noho ny filantsika saina tany amin'ny sampy, filantsika saina tany amin'ny karazany olona milaza fampahita, fandehanantsika ny tena mitenitety tendrombohatra, mila saina mitapakazo, mandeha tamin'ny antony mifandrono araky ny tenin'Andriamanitra, tsy sanatria mamorona fa ny tenin'Andriamanitra ny vakitsika teo ihany no entiko manambara sy milaza izany. Le tenin'Andriamanitra nefa de manambara hoe ringana ny oloko noho ny tsy fahalalana. Betsaka ny olona am'izao fotoana zao ry havana, maro amin'ny olona pino kristianina, noho ny tsy fahalalana izay misy ao anatiny de mionona sy mitoetra ary manaiky fotsiny amin'ny fiainana tsy sahaza azy izy. Mety efa kristianina ianao, pino ianao, zanak'Andriamanitra ianao azo mihainao azy ao sy manaraka ny fandaharana. Hoy aminao androany, mety noho ny tsy fahalalana zay misy ao anatsika, mety noho ny tsy fahalalana zay miainanao, de mety miaina amin'ny fiainana tsy sahazana zanak'Andriamanitra akory ianao. Averiko tsara hoe mety noho ny tsy fahalalànao zay ao anatinao de mety mionona sy iaina amina fiainana tsy sahazana zanak'Andriamanitra akory ianao. Androany de mionona tsy fahalalany oziny zay mety manapaka amin'ny fiainany, mety mahatonga ny olona mety miaina am'izany fiainana mampalahelo izany. Tsy malala izy hoe mety misy ny oziny zay manapaka amin'ny fiainany, misy ny oziny zay mampahory azy mandrakariva ka mahatonga ny fiainana toy izany. Mety ihany koa hoe mety tsy mpivavaka moa izy ianao zahako noho ny fiainana mampalahelo noho ny fiainako fiain'ny fijaliana, noho ny fiainako mikorotana ao anaty ranomaso lava, de izao tsy mety nankaitany am-piangonana ianao, mety tsy nandeha nivavaka ianao, na ozy ianao zaranga mety tsy mihintsony ary tsy mananteny intsony hoe mety mbola hisy fivana amin'ny fiainako amin'Andriamanitra. Taonanao am'izao fotoana zao, mety toy izany tokoa ny fisainanao, mety toy izany tokoa ny ao anatin'ny eritreritrao, mety izany tokoa mety izany ny fiheveranao am'izao fotoana zao hoe tena tsy atenaiko intsony iova ny fiainako, ka de nampio ny tena ianao za tsy hivavaka intsony za tsy hiditsy am-piangonana intsony. Le ny tenenako tany am-piandohana mantsy de ho an'ireo olona zay efa mivavaka, manompo an'Andriamanitra, miditsy am-piangonana ary efa tena resy lahatra mihitsy hoe za tena zanak'Andriamanitra tokoa aho. Kanefany mahatsapy ianao fiainana mampalahelo lava tsy miova mihitsiny araky le tenin'Andriamanitra hoe ringana ny oloko. Eto Andriamanitra ke de miteny mihitsy hoe ny olona zany hoe reo olona efa miteny hoe mpivavaka, kristianina, zanak'Andriamanitra, reo tenenin'Andriamanitra tamin'ny soratra masina ity. Fa am'ty tapany faharotiny de mety teny amitsika mihitsiny hitodika aminao zay milaza hoe zahako tena tsy te hivavaka intsony za tsy te ho any am-piangonana intsony za tsy te hietehitra am'izany Andriamanitra zany satria nahoany nietrehitra ianao fa mety tsy antsony vahaolana, mety tsy antsony angamba ny fanasitranany amin'ny fiainana. Mitona anao am'izao fotoana zao, ampahery anao amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, efa maninona misy zany zavatra zany satria nahoany misy tsy fahalalana ao anatin'ny olona, tsy malala izy hoe misy oziny zay mety manapaka amin'ny fiainana, misy ozina zay mety mitambesatra ho aminy, de vokatry zany ozina izany zay tsy fantany akory ny fisian'izany de mety mahatonga ny fiainan'ny olona ho ringana, ho potika sy ho rava tanteraka izany. Ozy ny tenin'Andriamanitra, ringana ny oloko izy noho ny tsy fahalalana. Anisan'ny fototra lehibe antony zany ry havana mahatonga ny fiainan'ny olona mety ho any an'ny fandringanana, fampitehana, faharavana de noho ny tsy fahalalana misy ao anatiny, na kristianina izy na tsy kristianina. De nio tsy fahalalana io ka anisan'ny antony anankiray mety tsy fantany de hoe tsy malala izy
na tsy mahafantatra ny keo tena misy ny oziny, na mety misy ndray a malala izy hoe tena misy zany oziny zany, mety misy any keo ny oziny zay mety manapaka fiainan'ny olona fa saingy zao ndray mety manamaivana tsotro zao izy ny am'le ozina zay mety manapaka fiainan'ny olona, na ihany keo tsy malala izy hoe inona fomba tokony ataoko mba hialako a am'izany ozina izany. Ohatra anankiray lehibe a entiko anambarana zany hoe noho tsy fahalalàn'le olona fa misy ny ozina de mahatonga ny fiainany mety ho fandringanana, de ity tenin'Andriamanitra hoentina amitsika anankiray a ity. Josoa 7 zao ohatra de manomboka amin'ny 9 mampianatra ny tenin'Andriamanitra atany amin'ny 5:10 tsy voakiko moa ny tenin'Andriamanitra fa tonga de hofitiniko amitsika ngamba ny voasoratra ao. Ndray andro ny zanak'Israely a zay notarian'i Josoa zay mpitarika azy tam'izany fotoana izany, de ambaran'ny tenin'Andriamanitra fa andeha hiakatra anafika tanàna anankiray atao hoe Ai. Rehefa hiakatra tao izy ireo mialohan'ny afahany manafika ny tanàna hiatrika ny ady anefany, de zao aloha tsy maintsy naniraka aloha Josoa hoe mandeha any mba izaho manahoana sy manahoana ny tanàna sy ny mponina ao am'izany tanàna ny Ai zany mba ahafahantsika mandamy maniady. Rehefa niverina nefa andreo mpisafy ny tany de tena nanambara sy ny teny tam'i Josoa izy hoe 2 na 3 ihany miaramila alefa manafika ny tanàna any fa vitsy ny olona ao ary tsy maintsy aresy tokoa tsika. Tsindriko tsara etona ry havana fa tsy hoe diso akoriny na tsy nainjery reto olona zay nyrahany Josoa reto fa tena zay mihitsy ny andraikitra, zay mihitsy nefa ataoko hoe fomba fanaon'izy ireo, ary reto mpisafy tany reto de efa tena manana zay andraikitra mihitsy hoe mahay manadiady, mahay mandinika, mahay maminavina, mahay mijery mihitsy, zay zany ny asa fanimpona sy ny andraikitra efa nitanan'izy ireo nandritra ny fotoana maritra amin'ny fotoana natrikada zanak'Israely. Nino resy lahy Josoa fa ho alefa tokoa hiady any amin'ny tanàna ny Ai ny zanak'Israely. Ao amin'ny 9 amin'ny Josoa 7 nefa de ozy ny tenin'Andriamanitra hoe nandika ny amin'ny zava-bohozina ny zanak'Israely. Nisy lehilahy iray tao atao hoe Iakana. Io Akana io a de naka zava-bohozina anisan'ireo miaramila nalefa hiady tany amin'ny tanàna ny Ai tao anatin'le 3 lahy ity lahy atao hoe Akana ity. Zavatra nitranga sy nampalahelo efa niavana de zao. Rehefa tonga tao ny zanak'Israely, rehefa nanafika ny tanàna ny Ai tao anatin'ny fotoana fohy, de ozy ny tenin'Andriamanitra manao hoe 9 lany ray maty ary tsy vitan'izany ihany fa nanome lamosina ny fahavalony ny zanak'Israely, zany hoe nilefa nitsoaka lasa aingan'izy ireo nanavitraina nilefa tamin'ny ady zay natrehany. Tsy fanaon'izy ireo nefa zany napetraka tamin'Andriamanitra ny ady, natao tamin'ny fandaminana tanteraka mihitsy ny ady, ary tsy hoe nanao ady kitotoy izy ireo fa tena niady tamin'ny fony rehetra fa saingy indrisy fa ny fanohatra tamin'ny natenaina ny vokatra azo. Ny antony de izao satria nahoana tsy nalala nge reto miaramila rehetrarehetra akoatra ny Akana reto hoe misy zava-bohozina izay noterizina tao, de tsy iza ny naka izany fa le lehilahy atao hoe Iakana. Eny na i Josoa mpitarika izay nanindra ny ady sy nanantena fandresena azy de tsy nalala ihany keo inona ny antony naresy atsika, fa vao niverina reo olona izay avy ny ady de nitaraina tamin'Andriamanitra Josoa. Andriamanitro, fa maninona kay niresy izahay? Inona ny antony naresanay? Naninona nataona afa-baraka izahay? Horenin'ny olona rehetrarehetra eto amin'ny tany izany de ho afa-baraka ny anarany lehibe. Zany hoe i Josoa de nitaraina no ninona no niady nisy tao aminy. Tena nalahelo izy, nitanondrika izy, ary isy ireo olona Israely ao zay tenin'Andriamanitra de nandritra ny fitafiny mihitsy tamin'izany fotoana izany. Ny antony de izao satria ny zava-bohozina izay noteriziny le lehilahy atao hoe Akana tao de ny firenena iray manontolo no resy tanteraka tamin'izany fotoana izany. Ka arak'io tantara izay netiko ny jorovavilombelona tamintsika io mafisaka an'izany hoe noho ny tsy fahalalan'ny olona de nitondra faninganana, fampitehana, faharesena goavana ho an'ny fiaina zany. Ka mitodika amitsika mety efa kristianina ianao
mety efa pino ianao, mety tsy fantatry zanak'Andriamanitra ny filazanao ny tenanao. Hoy ianao androany mety efa mpivavaka hatry ny ela ianao, fa tsy nety nahita maminy tamin'ny fiainana mihitsy, mety tsy nahita mangirana tamin'ny fomba fiarahana tamin'Andriamanitra mihitsy, mety tsy nety nahita fiainana vaovao mihitsy ve ianao. Hoy aminao androany sao de nohony tsy fahalalana hoe mety misy ozona manapaka mihitsy eo amin'ny fiainanao ao, mety misy ozona mimpampiasatra mihitsy eo amin'ny fiainanao satria nahoana, mety ohatra am'izany hoe mety misy zava-boozona zay fa noterizinao mihitsy tao. Ohatra am'izany ho teneniko amintsika ty hoe mety misy ozona eo amin'ny tokantrano, mety misy ozona eo amin'ny fivelomana, mety misy ozona ihany ko amina resaka fahasalamana ohatra, zay amin'ny herin'ny androany de ho averiko tsara ho amafisiko amintsika hoe inona avy re trangana ozona mety hitranga siseho fiainan'ny olona. Fa araky le temiko teo zany hoe mety le fitehirizana zava-boozona mety mahatonga an'izany eo amin'ny fiainan'ny olona na mitokantrano izany. Satria teto zao hiakana rerina ka le zava-boozona fa de ny firenena ray manontolo no resy tanteraka. Tsy nalala ny antony fariseny Josoa, tsy nalala ihany ko ny antony nahatonga ny faharavana sy ny fahafambaraka teo amin'ny fiainan'Israely Josoa tamin'izao fotoana zany. Ka ny nataony de hoe de hitaraina amin'Andriamanitra aloha hivavaka, anontanan'Andriamanitra inona ny antony fandresenay. De ozy Andriamanitra tamin'ny Josoa, mitsangana Josoa, nahoana ny mitaraina toy izao ianao, nahoana ny miankohaka ianao, fa efa nanota ny zanak'Israely. Josoa tsy nalala ny anton'le fariseny, Josoa tsy nalala hoe inona ny anton'ny fariseny, fa Andriamanitra de nalala hoe noho io antony io de izao ho resy tanteraka ny zanak'Israely. Ry havana zay manaraka ny fandaharana androany de hitonanao aho hoe mbola azon'Andriamanitra hovaina tanteraka ny tantaram-piainantsika. Fa mety tsy nalala ianao hatramin'izay hoe mety misy ozona tokoa amin'ny fiainako no mahatonga ny fiainako ty tsy mety tena tafavoaka tanteraka mihitsy izany. Andriamanitra mantsy de malala hoe misy ozony io, misy zava-boozona zay tehiriziny zanak'Israely ao, de io zava-boozony io no mahatonga izany ka farisena sy fampitena sy faringanana nisy tao amin'ny zanak'Israely izany. Marobe tokoa reo karazana ozona zay mety metraka amin'ny fiainan'ny olona fa tsy anankiray. Ka ny tokony ataontsika azy de izao androany de hitonanao aho hoe inona ary ny tokony ataonao. Matsapa venao takandreto zanak'Israely tamin'ny andron'ny Hosea reto hoe mitomany mihitsy ny tany, misy fandringanana, reraka le olona mitoetra ambonin'le tany hatramin'ny zava-mananaina, ny biby rehetra rehetra, ny voro-manidina eny, hatramin'ny hazan-drano anaty ranomasina azy ozy ny tenin'Andriamanitra de maninona reraka. Noho ny antony de izao satria noho ny tsy fahalalan'ny olona hoe nanompo sampy, niaina tamin'ny fiainana ratsy, misy zava-boozona metraika teo amin'ny fiainana. Hoy amintsika zany ny tokony ataonao de ity: voalohany indrindra de hoe esory aingana tsy eo amin'ny fiainanao tsony zay tsapanao tena ty zany ny zava-boozona zay natonga ny fiainako tena resy ringana tsy tafavoaka intsony. Satria arak'le loha hevitra ningaitsika tany aloha hoe inona mety natonga ny ozona eo amin'ny fiainan'ny olona, ary inona ihany ko re mety karazana ozona mety etraika amin'izany sy ny tokony ataonao mba hatonga le ozona mifoana tanteraka. Ka araka io afatry voalohany io zany hoe esory le zava-boozona, ohatra am'izany hoe entana alaina tamin'ny sampy zay verinao fa mitona fiarovana ho atokantranonao, hitona fiarovana ho an'ny mivarotra nataonao kanefa ny tatyarina de vomaika nitona fampiteha zany. Ianao nieritreritry hoe mba handeha ny tsenako, mba handeha ny varotra ao ataoko, kanefany vomaika ari-podika sy rava tanteraka. Ao any ko zao zavatra lazain'le fa masina ohatra akoatran'Andriamanitra zay eteherany, iankinany, itetavany famonjena mandrakarivo, de ireny any ko ry havano de ambarako amintsika fa mitondra ozona ireny. Zany mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe ringana ozony olo koa noho ny tsy fisiny lay fahalalana. Be de be ko ohatra hoe misy amintsika mialatsiny raha iteny antiteny ty hoe betsaka ange ny olona mitahiry vadin'olona mihitsy ao an-tranony ao izy mieritreritra fa io mba miatoka amin'ny fiainako, io mba tena mamelona anay sy ny zanako, na io any ko mba manohana ana amin'ny zavatra ao ataoko sy amin'ny fianarako na amin'ny hoavy karakasa, de lasa miaina am'izany ianao kanefa ny tsarovy. Fa reny de anisan'ny varavarana
manokatra varavaran'ny ozona hitoetra sanapaka eo amin'ny fiainantsika izany. Ka ho antsika rehetrarehetra ary de izao no afatra lehibe. Tsy vitavita ho azy eo anatrehan'Andriamanitra mihitsy ry havanao ireny fanimpotsampy zay ataontsika ireny fa miteraka ozona goavana izany. Ka izany mahatonga ny olona be be am'izao fotoa zao tena miaina amin'ny fiainana ory, mijaly, resy tanteraka ary tsy mahita le alia intsony, ara-baky teny mihitsy de hoe taridalaka le tahaky ny sokina nanano bato. Fa za kosa androany mbola samy teny aminao hoe mbola misy vahaolana ao am' Jesosy Kristy. Ko famitinako am'izao afatra izao ary de ity. Raha tena mangetahety ianao ka vonona tena hiatoraka amin'Andriamanitra tahaka ny Josoa, de hoy aminao miazaka zaingana makao am' Jesosy fa izy ihany lay fanafody fanasitranana atsika zanak'olombelona amin'ny ozona zay mitambesatra amin'ny fiainantsika, ary Jesosy le nalefan'Andriamanitra tety ambonin'ny tany mba hitondra fanafana ao atsika teo amin'ny hazijaliana, de ny anaiky nombona teo izy mba nafaka atsika am'izany herina ozona izany. Marobe reo olona miaona aminay sanandro tena misy ozona teo amin'ny fiainany, fa rehefa tena resy lahatra sy nino izy hoe tena anapaka an'le ozona mifoanana tanteraka ny ozona ho aminy nanatona anay mpanompon'Andriamanitra, de nisaoran'Andriamanitra ry havana fa ren'ny olona ireny de niova tanteraka ny fiainany ary afaka izy tam'izany fotoana izany. Ka ho atsika dia aoka tsy taredretra ianao fa tsy maintsy tapahana ihany koa le ozona mba hanananao fiainana vaovao izay ny tokony ataonao. Faharoa, esorina hoe le zava-boozona. Faharoa, tsy maintsy tapahana tanteraka arak'izay anaran'le ozona, satria hoe marobe fa tsy anankiray nge miozona. Netraika tamin'ny fiainan'ny Josoa zao teto de faresena resy izy no le ozona zay netraika teo amin'ny fiainany. Ka amara-paranako ny afatra androany ary de ity izao mitona anareo zahay fiangonanareo Fiandondrakely zay tena resy lahatra mihitsiny fa manafaka ny olona maro amin'ny herina ozona Jesosy Kristy. Mitona anao zahay hoe tongava manatrika amin'ny fotoam-pivavahana zay ataonay eo amin'ny fiangonanareo Fiandondrakely isaky ny atalata, alakamisy manomboka amin'ny 2 ora sasany tolakandro, de misy fotoam-bavaka lehibe eo zay anapahana an'ireo ozona zay mitambesatra ny fiainantsika izany. Manarakaraka izay ihany koa ny alahady maraina amin'ny 7 sasany na amin'ny 10 na amin'ny 2 ora sasany tolakandro dia misy ny fotoam-bavaka lehibe izay atao ihany koa ao. Reo fotoam-bavaka rehetrarehetra zay atao reo de misy fanapahana an'ireo ozona zay mitambesatra eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy. Raha ohatra ihany koa efa nana tena maniry mihitsy te hiaona manokana amin'ny vatana amina mpanompon'Andriamanitra aho, de aza misalasala ianao tongava ao amin'ny fiangonanareo Fiandondrakely fa isanandro de misy mpanompon'Andriamanitra andray anao izany ao am-piangonana Refia Andondrakely. Raha te hiaona vatana aminay kosa ianao de numéro téléphone ifandraisana aminao dia 032 04 632 60 032 04 632 60 na 034 13 707 59 034 13 707 59 Pasteur Claude Rakotonjanahary. Na ihany koa hiantro mivatana andray aman-dreny Pasteur Andriana Evravel Adolphe fa ianao zay fainoko fa fatatsika rehetrarehetra numéro telefôna ary misoratra eo amin'ny vata fahitalavitra eo izany. Ka ho famaranantsika ny fotoana ara de ivavaka ao anao matsapa zany ianao ve am'izao fotoana zao hoe noho ny tsy fahalalako tokoa zany nahatonga ny fiainako ringana sipotika hatrizay ivavaka ao anao am'izao fotoana zao ho an'ny tokantranonao sy ny fiainanao izany. Ivavaka ako apetrao amin'ny fonao ny tananao androany hampandrosoa amin'ny fiainanao Jesosy fa hamonjy anao izy. Raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy aho iny amin'ny teninao zay nampitondrainao androany mamindrafy fo amin'ny olona rehetra am'izao fotoana zao de tapahako ny ozona zay mampahory mampijaly mitona amin'ny fiainan'ny olona hijaly tanteraka hikorotana amin'ny fiainana horavany tokantranony tsy handeha ny fivelomana foanako tanteraka zany ozona izany atsofoko rano amin'ny anaran'i Jesosy hoe ho afaka mba ny fanapahan'ny ozona ny olona ary de ho afindra an'Andriamanitra mba ny fitahina am'izay. Nizaniza nanaraka ty fandarana ity ho tahina avokoa ny olona rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Saotra Andriamanitra no fahatetarany fotoana. Amen. De samy ho tahin'Andriamanitra daholo tompoko mirary soa atsika rehetra.
Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandaharana iarana fiangonana Refi, Androndrakely.